Inona ny atao hoe viavy? Inona ny atao hoe vehivavy? Androany dia anokatra ny sain'ny lehilahy amin'ny ankapobeny aloha fa koa ny vehivavy dia afaka manaraka ny titolo hevitra ity. Amin'ny ankapobeny lehilahy dia ela be vao mandray fiainana ary koa mahagaga fa tsy mba manaiky diso amin'ny fiainana. Raha tsy efa hoe midona mipoto ela be sy midona mipoto impiry ny lehilahy, izay vao mahatsapa sy mahalala hoe ay tena diso. Fantatry lisany ve fa ireny lanitra eny ambony ireny, ireny alika miteraka mbola kely ireny dia manana zanaka mahafatifaty kely, ireny voninkazo tsara tarehy ireny mahafinaritra rehefa mandeha eny an-dalana lisany, ary indrindra fa ny renim-pianakaviana ao an-trano lisany. Mba fantatry lisany ve fa ireny dia atao hoe sarobidy? Natiora rehetrarehetra misy eto amin'izao tontolo izao dia sarobidy daholo. Dia toy izany ihany koa ny vehivavy. Sarobidy ny vehivavy satria tsy inona dia miaina ao anaty fangirifirinana ny ankamaroan'ny vehivavy. Na te hanome fitiavana ny lehilahy ary ny vehivavy dia vokatra izay le tsy fahaizan'ny lehilahy maneho fitiavana izay dia lasa mangina sy mihidy ny fon'ny vehivavy anankiray. Nefa marary ao anaty ao. Ny vahaolana tsara tokony ataon'ny olona anankiray raha toa ka tena hoe mila fitiavana na lehilahy na vehivavy dia mahaiza mizara fitiavana, satria tsy inona fitiavana ny lehibe indrindra. Tsy vidiana lafo angery zareo fitiavana, vokatry ny fo izay ihany. Rehefa mahay mizara fitiavana ao amin'ny vadiny lahy lahy, raha lehilahy manambady, tadidio tsara fa ivadiny lahy iny dia hamaly fitiavana ho any lahy. Alaina ohatra fotsiny hoe miditra ao an-trano lahy dia manoroka ny vadiny lahy dia mitaiza ny zanakelahy. Mahita an'iny madama dia faly izy mahandro hanina, manao sakafo matsiro, lasa mikarakara maingakaingana ny sakafo na tokony ho ela raha karakarai ny aingana dia matsiro sakafo hoanin'ny lahy. Fa raha toa ela ka miditra ny trano mamy be ohatra ny alika fa ny an-dalana any sady manopa mandaroka, miomana koa ela fa vary maina sy be sy vary tsy ilaivana azy no hita ny lahy eo. Dia mikorotana ilay tokantrano dia aiza ilay olana? Lisany ao an-tokantrano ange ilay izy. Mahaiza mizara fitiavana dia amin'izay hiadana ara-pitiavana, sady ilay izy tsy fidimbola fa hiainany eny amin'ny fiarahamonina rehetrarehetra eny.